Mpifilina hatrany ry havana malala zontsika fampihaona toy izao indray an, fampizara mofon'aina, fampizara koa ny sakafom-panahy izany teny hovakiana sy hohenointsika izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo alohan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy, vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Sabotsy 14 jona 2025, Banjina antsika lohevitra hoe Amin'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Fa tsara ny mino an'Andriamanitsika, eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an'i Jerosalema Jehovah, mamorona Israely voaroaka Izy, mahasitrana ny torotoro fo Izy sy mameno feriny, milaza ny isan'ny kintana Izy, samy tononiny amin'ny anarany avy ireny rehetra ireny. Lehibe ny Tompontsika sady be hery, tsy hita lany ny fahalalany. Amen. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Mpanota tsy mandà, kanefa ela mamela, mamela, mamela e mamela ny heloko, ny heloko, Jehovah ô. Sambatra ny olona izay voavela heloka sy voasarona ny fahotany. Izy no handova ny fiainana mandrakizay. Mamindra, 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 mamindra. Mamindra fo amiko Ianao, Jehovah ô, Jehovah ô. Mamindra, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, Jehovah ô. Fa be ny heloko. Sasao madio aho ho afa-keloka. Ho mendrika ny lapana, ho mendrika, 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 ho mendrika ny lapana. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra fitiavana Ianao. Mankalaza sy midera ary omey voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay ka mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, Manjakà aty anatinay amin'ny fihainoanay ny Teninao. Mitondra famonjena, ka hanamafisanay sy havaozanay amin'ny finoana Anao, fa Andriamanitra manam-pahefana Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko fahefatra amby 30 ka ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Manamboara ho anao vato fisaka roa tahaka ilay teo, dia hosoratako amin'ireo vato fisaka ireo ny teny izay tamin'ilay vato fisaka teo izay novakivakinao. Ary aoka hivonona ianao mandra-pahamaraina, dia miakara raha-maraina ao amin'ny tendrombohitra Sinay, ka mitsangàna eo anatrehako ao an-tampon'ny tendrombohitra. Ary aoka tsy hisy olona hiakatra afa-tsy ianao, ary aoka tsy hisy olona ho hita eny amin'ny tendrombohitra Sinay rehetra, ary ny ondry aman'osy koa sy ny omby dia aoka tsy hisy andrasana eny akaikin'izany tendrombohitra izany. Dia nanamboatra vato fisaka roa tahaka ilay teo Mosesy, ary nifoha maraina koa izy ka niakatra tao an-tendrombohitra Sinay, araka ny izay nandidian'i Jehovah azy. Ary nentiny teny an-tanany ny vato fisaka roa. Ary Jehovah nidina tao amin'ny rahona ka nijanona teo aminy. Dia nanonona ny anaran'i Jehovah. Ary Jehovah nandalo teo anatrehany ka niantso hoe, Jehovah, Jehovah, Andriamanitra mamindra fo sy miantra, mahari-po sady be famindram-po sy fahamarinana. Mitahiry famindram-po amin'ny olona arivo-mandimby, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana, kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanany sy ny zafiny hatramin'ny zafiafy sy ny zafin-dohalika. Ary Mosesy dia nionika faingana tamin'ny tany ka niankohoka. Dia hoy izy, Tompo ô, raha mba mahita fitia eo imasonao aho, aoka Ianao, Tompo ô, handeha eo ampovoanay, fa firenena mafy hatoka izy, ka mamelà ny helokay sy ny fahotanay, ary raiso ho lovanao izahay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Ho fiainana ho antsika anio ka nandrenesintsika teo ny Eksodosy toko faha 34 dia voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Rehefa nopotehin'i Mosesy ny vato fisaka nisy ny lalàna, noho ny nanompoan'ny olona ombilahy kely volamena, dia naniraka azy hipaika vato fisaka roa tahaka ilay efa potika indray Andriamanitra. Izany ry havana dia mampiharihary antsika fa manao dingana voalohany hatrany Andriamanitra. Izany, manao dingana voalohany hatrany Andriamanitra. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Manamboara ho anao vato fisaka roa tahaka ilay teo, dia hosoratako amin'ireo vato fisaka ireo ny teny izay tamin'ilay vato fisaka teo izay novakivakinao. Ny andininy voalohany. Hitantsika ry havana fa Andriamanitra mihitsy no tompo-marika amin'ny fanavaozana indray ny fanekeny. Porofon'ny fitiavan'Andriamanitra izany. Asa raha mba tsapanao fa Andriamanitra mihitsy no maniry hamerina amin'ny laoniny ny fifandraisana aminao na dia naniasia aza ianao. I Jesoa no porofo mitohaka amin'ny tenda manoloana izany. Andriamanitra te hanatona anao izany. Raisina indray ny nahazoanao mandika ny tenanao. Ny toe-java-rehetra koa ry havana mampihary amintsika fa mahari-po sady be famindram-po Andriamanitra. Izany ry havana. Hoy ny andininy fahenina. Ary Jehovah nandalo ireo teo anatrehany ka niantso hoe, Jehovah, Jehovah, Andriamanitra mamindra fo sy miantra, mahari-po sady be famindram-po sy fahamarinana. Izy Andriamanitra mihitsy no miteny eto ary milaza izany mivantana amin'i Mosesy. Ny hevitry ny hoe mamindra fo dia hoe tia na tsy mendrika ho tiavina aza. Moa ve ry havana, tsy isika mihitsy izany? Tian'Andriamanitra ho tiavina isika, ary tian'Andriamanitra isika na dia tsy mendrika aza. Mba inona re no havalinao ny fitiavany e? Diniho izany ry havana, manoloana ny fitiavan'Andriamanitra anao. Fa ny havana eto koa dia izao, io Andriamanitra io ry havana dia mampiharihary antsika fa mihaino sy mamaly vavaka. Izany, mihaino sy mamaly vavaka izy, ny andininy fahavalo. Ary Mosesy dia nonika faingana tamin'ny tany ka niankohoka. Nivavaka Mosesy, tsy ho an'ny tenany loatra fa ho an'ny fireneny izay voalazany rahateo fa mafy hatoka. Andininy fahasivy. Ary raha mamaky ny tohiny isika dia hita fa nohen'Andriamanitra ny vavak'i Mosesy ary nanavao ny fanekeny ny Tompo. Mivavaha fa mihaino ny Tompo. Zava-dehibe ho anao ry havana, azonao mandray izany indray. Fa manam-pahefana io Andriamanitra io. Ary hitantsika tsara, manatona mialoha anao Izy, ary mahari-po, ary be famindram-po, ary indrindra mihaino sy mamaly ny vavakao. Raiso Andriamana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa amin'ny zavatra manjo dia manao dingana voalohany hatrany Ianao Andriamanitra, satria mahari-po sady be famindram-po, ary mihaino sy mamaly vavaka. Vavaka aminao izay Tompo an'ny tompon'anjara sy manandraikitra rehetra ho vahoakanao hiatrika fampivahana rahampitso ireo mpivavaka andeha hamonjy ny fiangonana hanolo-tena ho Anao. Mipetraka am-pelatanao Tompo ny antom-piainanay rehetra ka tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo ô tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositranonao ireo marary, ampaherezinao ireo mana-manjo, hanohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary hamonjenao ireo mahantra sy sahirana, sy hitsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra, ny vavakay, dia atao any amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty, ary ampimbonina amin'ilay vavaka nampimbonina anay manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ry aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho an'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mbamin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.